Mitombona amintsika ny ry avako malala ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Fiadanana ho antsika tena falindray ny tenako ampiasain'ny tompo amin'izao maraina izao, hanambara indray ny fampaherezany. Sambatra isika ry havako hitenenan'ny tompo mandrakariva, tsy mamela antsika ho kamboto tokoa izy fa ny rahiny tokoa ny fanahiny masina ampahery antsika. Dia raiso ara ny fampaherezana androany hiatrehantsika indray ny herinandro vaovao. Hariva afaka tsika ry havako malala, anao ny dera, anao ny laza, anao ny voninahitra ry Jesosy Kristy zokinay malala. Mankasitraka anao eram-poeran-tsaina izahay amin'izao fotoana izao indray. Vao mitomboka tokoa ny herinandro Jesosy dia ampitenenanao ny mpanomponao, ampahery ireo malala anao, mitenena ra Jesosy Kristy ary ny fanahinao masina anie no hiasa mahery ao anatin'izany rehetra izany. Dia noho ny anaran-tsoanao no anaovana izany tombavaka izany. Amen. Ry havako malala ao amin'ny tompo, tia hampianatra antsika ny tompo mba ampahery antsika. Tia hampianatra antsika ny tompo ry havako malala ny momba ny hoe maninona kay no ambara hoe ny zavatra rehetra dia mahasoa antsika dia tsongaina manokana, na ny ratsy ara, na ny fahoriana ara, na ny zavatra tena mampamamay antsika ara. Araka ny teny eo amin'ny Romanina 9:29 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra dia izay vao antso araka ny fikasany rahateo. Averiko indray mandeha amin'ny anaran'i Jesosy, Romanina 9:29 ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra dia izay rehetra dia izay vao antso araka ny fikasany rahateo. Misy point tiany tompo antranterina kely aloha aty am-boalohany ry havako malala. Hahasoa izay tia an'Andriamanitra dia izay vao antso araka ny fikasany rahateo. Misy nuance kely izany ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa ho an'ireo izay tia an'Andriamanitra dia izay vao antso araka ny fikasany rahateo. Amin'ny Romanina 9:9 ry havako malala dia tena rehefa avy namaky sy nandinika an'io dia tena nataoko nasiako titira io ry havako malala amin'ny tolosaina ny fanany hoe fampiorenana ny finoana. Fampiorenana ny finoana io Romanina 9:9 tena wow, booster ngezabe ny amin'ny finoantsika fa raha manam-potoantsika dia manasantsika hamaky dia handinika an'io ry havako malala. Fa nataon'ny tompo tamin'ny alalan'io toko fahavalo amin'ny Romanina io haka zavatra maro ampianarana antsika sy ampaherezana antsika. Voalohany aloha ilay teny teo ny zavatra rehetra mahasoa ho an'izay tian'Andriamanitra. Romanina 9:9 ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy fa ianareo tsy ao amin'ny nofo ao amin'ny fanahy. Raha ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo, fa raha misy kosa tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy. Izay aloha ny voalohany indrindra. Ho an'ny olon'i Kristy izany io ry havako malala mahasoa ny zavatra rehetrarehetra. Point voalohany indrindra, condition voalohany indrindra, an'i Kristy ianao. Fa raha misy kosa tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy dia miala tsiny indrindra ny tompo fa tsy afaka manao ninina izy ho an'ireo izay mbola tsy nandray azy tompo sy mpamonjy. Izany hoe misy dingana tokony ataontsika aloha izany voalohany indrindra vao afaka miteny isika hoe miara-miasa tokoa hasoa ny zavatra rehetra. Voalohany aloha mila manana an'i Kristy isika. Satria raha tsy manana an'i Kristy isika tsy afaka hitentsika hoe za tia an'i Kristy. Azontsika ve ry havako malala? Raha tsy vadiny olona io ianao, na ohatra hoe ataoko hoe miaraka aminao io olona io, izay tsika izay ianao vao afaka mijoira ny droit rehetrarehetra satria vadinao io olona io. Marina sa diso? Mila an'i Kristy aloha isika vao afaka mijoira ny droit antsika hoe
zavatra rehetra izay miseho amin'ny fiainantsika izany dia mahasoa. Izay izany voalohany ka noho izany. Ka noho izany raha toa tsika mbola tsy manana an'i Kristy ry havako malala dia mbola mila manao dingana alohantsika. Raiso izy ho tombo sy mpamonjy. Amin'ny fo no inoana, azahoana, famonjena amin'ny vavanao any ekena. Azotsika ry havako malala, izay aloha izany mila ataontsika voalohany, fa mino fa ho antsika rehetra izay ampandriny sy ny tompo ity hafany ity dia olona efa manana an'i Kristy daholo. Izany dia izay izany zavatra rehetra miara-miasa soa izay tian'Andriamanitra dia ndao tsy raisintsika ny satria mizara roa ny zavatra rehetra dia ao ny tsara rehetrarehetra ny fifaliana, zava-tsoa rehetrarehetra izay ataon'ny tompo amin'ny fiainantsika, fa ao ihany koa ireo zavatra mahamay, ireo fisedrana rehetrarehetra, ireo fahoriana, ireo indraindray mahatonga antsika miteny tena marina ve izany fa tena mahasoana ve ity ry tompo, avelanao hitranga amin'ny fiainako ve ity, tena mafy ity. Ireny ry havako malala ny tiany tompo hanitra niterina amintsika androany. Ry havako malala, inona no antony? Izay ny fanontaniana voalohany mipetraka. Fa maninona kay e? Fa maninona no avelan'ny tompo hitranga ny zavatra mahamay nefa tena tiantsika izy? Fa maninona? Dia mamaly ny tompo ry havako malala. Mahasoa antsika izany. Ry havako malala dia tena hoe raha tena tsapantsika mihitsy dia tonga amin'izao déduction izao tsika ry havako malala. Miteny vahiny izy fa averiko amin'ny teny gasy izy rehefa avy eo no ohatran'ny hoe malaza azy tena mirafidrafitra kokoa. Les afflictions sont comme des portes qui nous ouvrent vers la vraie vie. Les afflictions sont comme des portes qui nous ouvrent vers la vraie vie. Ny fahoriana izay lalovantsika ry havako malala dia tena varavarana misokatra ho antsika, hananantsika sy hatsapantsika ilay tena fiainana. Rehefa tena mandinitsika ny fiainany maro ry havako malala, na ny fiainantsika koa ary matetika isika tsy tena miantoraka amin'io Andriamanitra raintsika io raha tsy misy zavatra mafimafy mahazo antsika. Dia jereo anie ireny mpanompon'Andriamanitra lehibe tena ny fo ireny ry havako hoe zavatra dona mafy izay vao tena hoe tonga saina nanantona ny tompo. Dia ny hafaran'ny